Nareo reto aiza no mandeha na aiza no manontany rehefa mila valim-panontaniana momba an'ilay zavatra. Ilay zavatra e! Resaka ara-pahananahana. Hein? Iza indray mampidipiditra an'izany hevitra izany ao an-tsainao ao? Misy ankizy manadala anao angaha any, any am-pianarana? Ny hanombohako ny resaka. Ahoana tsara hozy ndry? Le namanao anakiray iny Regina iny tsy tiako mihitsy iny tena tsy laitrako mihitsy iny an! Iny mihitsy no mampianampiana-dratsy anao isak'izay mihetsika any. Izy io tsy ianaranao any am-pianarana angaha? Tsy resahan'ny mpampianatra angaha? Hay! Dia efa mivoatra tokoa anie nareo tanora ankehitriny izany e! Tamin'ny andron'i Bebe tsisy manontany zavatra ohatr'izany. Hitan-dry zanak'i Bebe ireo 13. Humm. Hay! Haiko mihitsy kay momba an'izany an! Hitan-dry za vao voan'izany an, dia zao no natao. Ka tian-dry ho resahako amin-dry moa izany ilay izy dia ho resahako ihany. Marary nga ianao fa inona no mahatonga anao manontany an'izany e? An? Sa ilay namanao ireny no mampidipiditra hevitra? Fa inona indray izany eritreritrao vaovao izany? Ka le izy zany an! Andeha resaho ao mamanareo any ka! Ha! Humm! Andeha hijery matso no nanasan'i dadabe Rodolphin anareo io anah! Tsy mba nijery matso mihitsy no nataonay tany! Humm! De hitan-dry tena ampiako anle. Mba aza resadresahana eny imasom-bahoaka izany resakao izany a! Fa nareo tanora zany dia mampiasa an'itony zavatra itony fa tsy mba mampiasa taty lamba ohatry ny tamin'ny andronay intsony. Io zany an misy voanina voatavo an ambolen'i dada sy neny de rehefa masaka le voaniny an de ataon'i dada ao anaty kibon'i neny ny voanina voatavo an. Efa lehibe aho efa tsy mino an'izany intsony ry dada a! An! Fa firy taona moa ianao ity? 18 taona aho. Oh ye! Sahady! Audio Audio Misy mihaino Ato anatin'ilay telefaonina ako Salama ô! Raha te hahazo valiny mahafa-po ianao mahakasika ireo fanontaniana manitikitika anao dia téléchargeo dieny izao ny application Tafa. Application Tafa? Inona koa izany? Tafa dia tsy inona fa application iray ahitanao valim-panontaniana mahakasika ny fahasalamana ara-pananahana, ny fiarahamonina ary ny fiarahan'ny lahy sy ny vavy. Tapitra hatreo ireo fanesoana na fanambaniana mety ho azonao mahakasika ireo fanontaniana manitikitika anao. Tapitra hatreo ihany koa ireo valim-panontaniana tsy mahafa-po, tsy feno ary koa mety ho diso. Ny application Tafa dia mamaly ireo fanontanianao rehetra, ahitanao ihany koa calendrier ahafahanao manaraka ny fadimbolana ary ny toe-pahasalamanao rehetra. Tena mety be amiko ary zao dia zao dia efa télécharger-ko.